Ngidim-pitia. Sombintntara nosoratan'i Ny Herimar. Isandratra no anarako, vavitoko andro iray aman-dreniko aho, ary tsy nataon'izy ireo mbanin-javatra velivelatra ny fiainako, indrindra ny fianarako. Nony natao tsy analiko amboy manarina izahay. Sarampiaro tamin'ny teo koa ireo ray aman-dreniko ireo ka nanandray mafy izy ireo mba hahatonga azy tsy ho tafalatsaka anatin'izany fitiavan'olon-dro mpisimpa izany. Tsy haiko fa arakaraka nandrarahanay tamin'izany no vao mainka natonga hangalam-pihinana tany ambadibadika tany. Tsoriko aloha fa tena nanampitiko izany tamin'ny tanteraka ireo ray aman-dreniko e. Vao efatra ambin'ny folo taona monja nefa aho dia efa tafatsoboka tanatin'izany fitiavana izany. Tadidiko tsara kilasy fahatelo aho tamin'izay, ary anala fanadinam-panjakana no nahitako ny olotiako sy mba nahatsapahako ny jiron'izany fitiavana izany voalohany. Nisy mpiara-mianatra tamiko antsoina hoe Rivo, izy ilay voalohany mpitiavako. Mpinamana tsy mifankafoa izahay tany am-boalohany. Toy ny toromasy tokoa moa ny fitiavana ka tsy hitahita dia mandrendrika. Lasa nifankatia tamotamiko teo izahay. Toy izany paradisa mbola tsy hitan'ny masoko izany tokoa ny fiarahanay. Nalaina ny fandao ary dia hiara-ty mandrakizay toria. Mandeha dia mandeha tokoa ny fotoana. Efa feno dimivolana sahady izay ny fiarahanay. Inangaga dia toy ny velona vahoty ny fitiavako azy ka tsy natanitaninandro. Lasa levisady ilay fitiavako an-drivo tany am-piandohana. Indrisy izy isaintia tamin'ny herim-pony nefa nivilafilaiko ny fitiavany. Tsy nisy ady akory teo aminay fa lasa sy tiako fotsiny izy. Tsy mianatra mihitsy ary sy misalasala izao miteny aminy hoe: tsy dia anao intsony za fa aleo sika misaraka ka. Enitra loatra ny tenako izany taminy ka tsy nahateny izy raha tsy ny hoe velomy ianao ary mahita izay rina. Rivo, hoy ny feon'ny fieritreretako manenjika ahy, ary tsy nety niala tao antsofoko ilay hoe mahita izay rina. Telo volana tatỳ aoriana nanolotiana avy izao. Tovolahy izay tena nambabon'ny voky tokoa izy ity, Iliva no anarany. Tovolahy mahay manampy tamino tia resaka. Angamba noho ny fampanantenana sy ny voadina taony no tena nahatonga izato voky tsy nety niala taminy. Tamin'izy namboraka avy tia tamiko mantsy dia ilokaloka ery hoe hodoria ilay fitiavany ahy, ary tsy toy ny azo tokoa anakady lalina ka hotsenaindrivotra irery. Izany fahasambarako hoy izaho tamin'ny fony rehefa izahay mampiaraka. Marina rabaky teny tokoa ka irony oabolany taolotro manao hoe mitoko hitaka fa ny ataony hita. Indrefa kiandro izahay tokony teo amin'ny folora andro teo raha sy any an-tsena izao sineny. Nanempo ilay findaiko Ilifa dia miantso ahy. Somary nasitaka kely an'iny aho nandray miantso. Mbola nipitapitaka ery miantso azy hoe hoay malala, inona ny vaovao ny malalako? Kinanjo loza no nambara: aleo mifaranahitra eo ny amintsika ka, efa nahita nytiako a ary antenaiko fa asory ny toeranao. Hoy izy tampio feno avina sy firy ary ihany. Ahoana tsara? Hoy izaho namaly azy tamin'ny fony tompotompoka. Tsy namaly tsony nefa izy fa notapahiny ny antsony. Niezaka na namitampy azy aho nefa tsy nirarahiny izany. Ranomasony no hoaniko. Tena sakana ny alaheloko ny masony mpiatsena ny diridiry ny andefa tatỳ amiko. Talanjona sy nalahelo neny namafa ny ranomasoko. Tsy nalala na inona na inona izy ka hoy izy taminy: fa inona no mahazo anao anaka? Sasy tianao ilay akanjo novidintsika? Vao mainka nampitomin'ny aviako izany teniny izany
ary tena levona azy tanteraka aho. Nanenina mafy aho ary jambako fa tsy tokony nanafina taminy izao mba nahafahany nanampy ahy sy nanolo hevitray. Nankidiny ny vavako nandritry ny andro ary ranomasina no hoaniko nandritra ny alina tontolo. Tsy te hiaina intsony aho, tsy maintsy nahiditra hôpitaly izao ary nilaza ny dokotera fa manana reti-po hony izao. Tsaroako mihitsy teto fa mafy izany ilaozan'ny hopitiana izany. Ny makakay fa to mitamberina atao an-dohako foana ilay teniny rivo, ilay tena dia nefa ilaozako dia ny hoe mahita izay iriana. Latsaka foana ny ranomasoko raha vao mahatsiaro azy ilay ny filafilaiko. Ny voadivoadiny tsy ianao tsy paisony aho nanomboka teto. Tsy fantatro anefa na ny olombelona ny tsy mahatanytenina Andriamanitra ny tia fitsapany. Tsy izany mantsy fa tsy mbola amperinandro akory no nanaovakoilay voady dia efa nanontianafy indray aho. Fanotelon'ny lehilahy niaraka tamiko ifany tovilay avy no ranjanany ary tamin'ny hatsarana rehetra. Hatramin'ny andazako anrivo mantsy dia niteralahy tamin'ny foko manontolo aho nefa ny mahagaga dia misitra fitsariana foana. Voatery ny fandao mantsy izao sofansy satria andeha hanao fianarana any andrenivohitry ny betsileo ny tenako noho ny nahazo ny BBC. Tsy zakako izany hoe isara-toerana amin'izany nefa nangahery ahy izy hoe aza manahy ianao ro malalako fa tsy mahasakana ny fiavako anao ny elanelantany. Tony de tony tokoa ny foko raha nahirezany teny maminyizany ka to lasany sina vitivity ilay alaheloko. Nanatitra izy ary ny famihina izahay roa dia ny fandao. Heritaona somavolona izahay sofaly no tsy nifankahita nefa mbola tsy lefian ny fitiavako azy. Mbola mitamberina antotsaiky foana ihany koa ilay teny rivo manao hoe mahita izay iriana tamin'izao nandao azy. Tsy ateniny faly velovelony mandefa SMS ho ahy isan'andro isan'alina. Faly any ianao izay hoy ny retriretiko rehefa mahatsiaro azy. Niezaka sy nilofatrany izaho tamin'ny fianarana izay nataoko tany andrenivohitry ny betsileo. Nifindra kilasy voalohany izao ary mbola tsy rafatrany ny fifankatiavanay. Indray larobia izay angamba io no antsoiny taolo amin'ny tety andro malagasy fahiny hoe alarobia be ranomaso satria dia toreo no nahaianika ny fiainako ary amina sanina no mba sakafo ny foko. Nisy tisatisa teo aminay sy faly nandefa SMS fisarana tamiko izy. Tsy napiziko hoe jiorava atao anatin'ny fotoana vomonjy ny fifankatiavanay ro. Naratra mafy ny foko ary tonga tao amiko indray ilay fandriana teo faty. Tamin'ity andro larobia ity ihany koa no niarany atao hoe tsindriofa lavo ity sanatra kely. Nisy aripandihisina mantsy teo ateranaanay ka dia mba lasa ihany koa izaho hiarevety aminamana. Tamin'izay indrindra no nanararaotan'ity tovolahy iray atao hoe tefitiay. Nitory fitia tamiko izy tany amin'io aripandihisana io ka lasa ny foko. Mbola nafana loatra ny foko tamin'io andro ka tsy nandinika akory fa dia nanaiky ny fitiavan'ny tovolahy izay tsy fantam-piaviana akory. Nanantena ny ihany koa fahasambarana taminy izaho nefa vo maika lasa avoroaheniny alahelo. Ny ameraveran'ny vantako fotsiny no tanjony teo fa tsy nitia akory nefa zao ihany fa tovavotonanitra ny tantika tsy azony tamin'izany vetivety. Sambako fa nataony lehilahy kilalao fony izao izaky ny mity hany ka tia mohy fo. Ny amony tena no masaka tato an-tsaiko na andro na alina lefa tanteraka ny atao hoe fitiavanao. Tsy nisy hira tiako nohenoina raha tsy nihira nitarika ny ainga ilay hoe korasy rasipa. Oh, milay, na tsy ho azy. Oh, tsy amin'ny tengy fa korazy.
Tsarety tokoa ny fiainana ka mihodina ambony ambany. Tsy nampoiziko hoe hivady izay nisaraka tamiko talohan'ny niarahako tamin'ny tevy no niantso ahy tamina fandainana hoe mifona re zao ry malala fadiso. Raha sitraka ao dia mba raisy ny foko fa mbola tianao aho. Mbola tsy fahiany moa aho ka nanakakitsorana ny fangatahana. Moa ny foko mbola tsapako fa ti azy. Izaho koa ny mbola tianao hoe hoy izaho namalia sady ny sento kely. Falifaly foana izao isan'andro ary tsy mba haritro mihitsy ny firavanay tamin'ny enin'ora arivo satria dia maika ny hamaky ny SMS sy fampiresaka amin'ny valindray. Tsambany faly tokoa ny maso ka tsy ny raharaha ary tsy ny nitsikerana taony manodidina azy. Tsy nisy afa-tsy ny hoe izy ve dia mitakay. Izany no tao an-tsaiko. Indray hariva ilito masoandro nefa raha nivoaka an-trano izaho nandeha nividy mosoara taratasy. Tsy nampoiziko hoe ifaly no hitako misaka amin'ny vehivavy ary amin'izany namako ihany koa ilay miaraka aminy. Latsaka sy ny patrapatra tamin'ny tany ny ranomasiko no sady kontsany akanjo teny akoditro. Lehilahy tsy fanina, lehilahy mpandainga, lehilahy mpampifotr'olona. Hoy ny fikaikaika ny vavako. Tena voavitaky faly tokoa izao ary nandaingana. Tsy mba nampafantatray akory izy hoe ho tonga taty andrenivohitry ny betsy ireo ary amin'izay mbola nampirafy ahy ihany koa. Ny tena zaka ny eritreritro dia ny hoe namakitsotra izao no namadia ny faly ahy ary tena voafandalitra mihitsy ny tenako nandritra izay fotoana lava ny arahanay sy tsy ny fankahitana izay. Tsy ny sarasala ao ny tantara ny zavatra nanjoan tamin'ny namako na lehilahy izany na vehivavy. Niaraolo tamiko avokoa ireo namako ary nankahiry aho hoe mpandray veke dia ampitomany andria mbola maro tena maro ny tiandria izany a. Ny sasany no rivotra hoe tambatamba azo fa mety voiverina ny fitiavany ahy. Ny teny ty tovolahy iray ity no teny nampionona ny foko dia ny hoe sandatra maheresa. Mbola ho sendra ho keny sy fanina ianao. Tsy ny salasala aho ny teny taminy hoe engany e ary namoaka ny tamipoko teny hoe tena dika marina nareo lehilahy. Izany teny izany mantsy no mba teny netinenina lavatra sy nananatrany fony izaho niara-mipetraka tamin'ny tantsehanaloko ary tsaroako fony izany isaky ny fotoana mpitiavanao. Mbola nitambirina tatondohako indray ilay teny ry volohan'ny mpitiavako nanao hoe mahita izay riana. Malahelo azy aho ary naneri ny verina sy fona taminy amin'ireo filevelina ataoko azy. Lasa nieritreritra azy aho hoe sanadrivy dia todipiti zao mazo ahy izao sa valina ataoko andrivo. Tena tsy dia hiaina intsony aho ary tonga tao anatiko indray ilay fandriana mony tena. Raha tsy ny fitiava ireo ray aman-dreny dia tsy nangatakandro mihitsy aho andeha hamotsika ny fisehoko. Nefa raha maty moa aho dia mba ahoana ny fijalian'ireo ray aman-dreniko? Ny vavaka foana aho ho an'ny fiainako ray manontolo indrindra ho an'ny fiainam-pitiavako mba tsy ho azo ny Ngidim-pitia intsony. Nisaka nitsirona amin'ny fitiavana aloha mandrapatapitry ny kilasy voalohany. Nifindra kilasy famaranana aho ary tsy nieritreritra zavatra afakoatry ny fianarana raha ny fiandohany taom-pianarana no nijerena. Raha ny hoe fitiavana moa dia tena aloha tanteraka. Tsy nino ary tsy manateny intsony hoe ahita tovolahy ty ano sady tiako. Mavoloatra tamiko ny kapoka nahazo ahy tamin'ny fa enina ambin'ny folo taonako iny ka tsy hierika amin'ny resa-pitiavana izany intsony aho. Noezahako mihitsy ny tsy ahita zavatra mampitamberina ny fiainam-pitiavako tamin'ny faly toy ny sary sy ny sisa. Notinoko tanteraka aloha izy hatreto nefa tsy sahy hivoadivoady ny hoe tsy hiverina intsony fa kosa niezaka nanadiny ny fisehany fotsiny. Izany ilay tantaram-pitiavana ty namako iray izay tsy nanafina ny fiainany tamiko. Nalahelo azy aho ka nanoratra ity sombintantara ity
izay tsy ny ainany fa mitovitovy tamin'ilay ny ainany.